Miarahaba tompoko, tonga soa tanatin'ny zana-pandaharana Météo ary asaina am-panajana ary ianao hiaraka aminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Dia mbola nitsioka ny alizay izay malefaka ary tsy marin-toerana no mandrafitra ny toetry ny androntsika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Fa raha ho an'ny rahampitso ary ho an'ny tapany maraina dia efa ahazo orana tandrifin-drahona sahady ny any Anosibe Sambirano, ny faritr'i Sofia, torak'izany ihany koa ny any Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro, ny ilany atsinanan'i Haute Matsiatra sy Ihorombe iny. Malomaloka kosa ny andro ny any amin'iny faritr'i Boeny iny, torak'izany ihany koa ny any Melaka, Betsiboka, Bongolava, ny ilany andrefan'ny faritry ny afovoantany iray manontolo sy ny any Anosy any fa mety ho arahina erika izany ho antsika eto Analamanga, torak'izany ihany koa ny ilany atsinanan'i Itasy sy Vakinakaratra. Hifandimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny tapany hariva kosa indray ary dia araka ny hitantsika amin'ny sary dia hanorana ny faritra maro eto Madagasikara izay mety ho arahina kotroka izany indraindray ho an'ny faritanin'i Antsiranana iray manontolo. Toraka izany ihany koa ny faritr'i Sofia, Boeny, Betsiboka, Bongolava, ny faritry ny afovoantany iray manontolo iny, ny atitanin'i Menabe, ny any Amoron'i Mania, ny any Alaotra Mangoro, toraka izany ihany koa ny any Atsimo Atsinanana sy Taolagnaro iny. Sisan'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. 14 degré celsius ny maripana ambany indrindra tombatombanana ho an'ny rahampitso. Hitantsika aty Vakinankaratra izany ary ho an'ny morontsiraka kosa dia mihoatra ny 22 degré celsius. Ny maripana mafana indrindra kosa indray dia hitantsika any amin'ny manodidina ny Antsohihy ihany, 36 degré celsius ary ny faritry ny afovoantany dia eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 degré celsius. Dia tsy ampiandrasina ela ianao fa toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe sy nosy manodidina. Hilatsaka ny orana malefaka ny any Paris sy Johannesburg raha toa ka ho malomaloka ny andro ny any Milan ary hifandimby ny rahona sy ny masoandro any Nairobi sy Bangkok. Dia hifandimby hatrany ny rahona sy ny masoandro ny any Seychelles, torak'izany ihany koa ny any La Réunion sy Comores fa ny any Maurice ihany no hahazo orana tandrifin-drahona. Mety ho ara-kotroka. Dia izay izay indray ary ny météo antsika amin'ny fiteny malagasy. Ankasitrahanay feno ianao tsy nisaraka taminay hatramin'ny faran'ny fandaharana. Veloma tompoko.